Fa anao zany manao io asa io de na anao zay misy papa sauce na anao zay ataondreo fa hoe maditra, misy miteny mihitsy ary hoe pute de luxe sy ny tariny. Coucou, mbola tsara antsika jiaby. Gasimety zany moa zany ataontsika hoe nom de guerre anakahy fa tena anarako Razafindrahavana Jennifer Michela. Asanakahy zany za sady modèle photo, animatrice de vente, hôtesse événementielle de figurante ny clip. Zay zany tena asako. Nanaovako azy maromaro zegny de izy maromaro mitambatra zany ya azo lazaigny mahavelogno. Tena fa ela tsy voafaritrako hoe firy fa raha misy tsy efa mandeha dix ans je any ho any tsy haiko fa ela be tena fa ela. Za en couple fa za moa zany tsy de tia mamoaka loatra resaka relation naka anatin'ny réseaux sociaux fa asa diako ao de momba asa foana no avoakako. Za zegny e tsy de araka le niteneniko teo a ny objectif naka zany amin'ny fiainana hoe miaraka tafita zay donc zany tsy de naliana anaka loatra resaka papa sauce. Maro be fa hitanao zegny antegna mbola ho hanambady andro raiko agny sao vadin'olo igny managna alahelo amintegna antegna avy anaty tokantrano amizay bôko alahelon'olo mipody amintegna alain'olo koa vadin'olo vadin-tegna de aleo hilamina aleo zany miaraka amin'ny antegna miaraka miakatra de miaraka tafita. Efa maro be zao génération mitovy anakahy efa niteraka aby fa maro be mihitsy question zany tena anisan'ny mahakamo tsy hoe mahakamo zany fa anisan'ny resaka tena miverimberina foana na anatin'ny fianakaviana zany na mpiara-miasa zany hoe mahita taonakahy de efa maninona mbola tsy miteraka ohatran'izao. Aminakahy zany izy io olona samy amin'ny fotoagna nanaovana azy de misy raha iandrasana kely de zay za vao miteraka. Efa ho avy. Normalement tsy tokony ho sakana fa anjaranao fotsiny avy eo mikarakara vatana satria moa iaraha-mahalala fa rehefa miteraka zany de misy miova kely vatana de anjaranao fotsiny mamerina le vatanao en place-ny de mandeha ho azy le asa avy eo. Asako ty moa zany e pour le moment zany ty aloha ny ataoko e fa misy projet ataoko miandalana fa surprise aleo surprise. Za zany tsy de mi-baser amizay hoe miaraka amin'olo manam-bola fa aminakahy zany ny rango zay no tena tiako miaraka amin'olona de miaraka mitady de miaraka tafita. Zay zany ny nenakahy ohatr'izay foana ny fomba fijeriko. Tsy de variana loatra hoe hiaraka amin'olo manam-bola sy ny tariny satria nisy expérience nandalovako tamin'ny fiainako a, nisy relation nakahy taloha neuf ans de relation zay de io zany tena nampiova fomba fisainako de zay nahatonga anakahy hoe za mila mitady vola, za mila mahaleo tegna. Taloha teo magnano vacances any foana fa après moa zany misy projet tiako atao eto de hitako hoe eto no mety aminazy fa mbola ho avy, mbola ho avy. Asa jiaby nataoko voalohany mbola za kelikely efa nanao clip zay zaho, clip no hafa ela ataonay saosakola be mbô kelikely za tamin'izany, clip angamba nanombohako de avy eo za niditra mannequin zay zaho, top gasy zay tamin'ny fotoan'androny fa ela zany de après amizay za vao nanao modèle photo. Ny tena nahaizan'olo anakahy zany teo amin'ny resaka modèle photo gasy tsy mety teo zany nanombohany hoe gasy tsy mety satria za tamin'ny voalohany misy namako zay zany propose anakahy hoe avia anao alaiko sary, ok oa mbola tsisy vola mbola gratuit tamin'izany de nalainy sary zaho de iny sary avy eo niparitaka niparitaka de misy miantso foana za de lasa nataoko asa le izy avy eo. La famille tsisy olana fa ny olona manko amin'izao fotoana am'le asa asanay aty moa zany na hoe asantsika aty moa zany mal vu foana zany izy amin'ny fiarahamonina. Rehefa anao zany manao io asa io de na anao zay misy papa sauce na anao zay ataondreo fa hoe maditra, misy miteny mihitsy ary hoe pute de luxe sy ny tariny. Maro be zany fomba fijerin'olona ratsy amle asa fa anjaranao no mampiseho andreo hoe aha zay tsy ohatran'izany fa zay tena miasa ary tena mitady vola. L'apparence est parfois trompeuse ozy reo mahay azy. Za moa zany raha zay nafantarin'olona anakahy za tsy de tia miady. Za mangina foana. Valioko am resaka fahanginana zany nenakahy. Araka le teneniko teo hoe za misy histoire anakahy zany taloha tany de après zany hoe za niala tamle ina moa zany prison dorée moa fitenenana an'izany, niala tamin'io zany zaho de niezaka naleo, iny zany tena anisan'ny mahafinaritra anakahy le fait hoe niala tamina vie de luxe de niditra tanatin'le asa hoe mitady vola, miasa, mahaleo tena. De zay angamba no hitako hoe maha fier anakahy hoe nisy parcours, ny olona tsy mahafantatra fa ny olona faly mi-juger foana hoe zao sy zao iny fa tsy fantatrandreo zany le tena parcours ny fiainako fa za tompony tena fier ary faly hoe avy teto za tonga teto ary tamin'ny lalana madio fa tsy hoe misy zavatra ratsy ao aoriana. Amin'ny asa zany rester toujours professionnel na inona asanao na ino asanao, hajao asanao de rester professionnel. Faharoa hajao tegnanao, anao koa magnaja tegna anao hajan'olona. Zay angamba no tena hoe hitako hoe important hoe zay aminakahy. Resaka prix moa zany ataoko hoe samy manana ny prix-ny hoe hafa prix-nakahy rehefa modèle photo, hafa prix-nakahy rehefa manao figurante na clip, hafa prix-nakahy rehefa manao hôtesse événementiel, samy amin'ny prix-ny zany fa tsy hoe arakaraka ny olona fa efa misy prix fixe hoe zao sy zao sy zao aby. Ny nakahy zao ataoko hoe antonony sady tsy lafo be izy no tsy mora. Iaraha-mahalala moa zany anatin'ny asa aty tant que ianao zany miasa amin'olo, zay le tadiavin'le olo hiasana zany no ilaina, tsisy resaka hoe racisme fa hoe zay no tadiavina anao ndeha hiasa, donc zany raha ohatra hoe zany somary maventiventy magnano sport feky e, magnano sport zegny feky ndreko hitako mety, magnano sport de mikarakara vatana, à la fin du compte anao alaindreo foana raha tafiditra amle tay tadiavina. Tsy hitako ankoatran'izay fa zay feky satria tsy za le mampiasa fa olona fa raha ohatra za mampiasa aminakahy tsy tokony problème. Za aloha tena tia sport be fa tato ato fotsiny zany azon'le somary tamin'ny vacances kely teo de somary nahazoazo aina kely fa za zany tsy de olo mikarakara tarehy fa nakahy raha naturel foana ohatran'ny hoe tantely ndraiky siramamy raha karakaraha zany zegny ataoko fanasana sora fa tsy de misy hoe astuce be loatra ohatry nahoana. Veloma jiaby e, ho an'izay manaraka canapé jaune.